toetrano ny fitekezam-paritra ataon'ny filohan'ny fikamanana apokalipsy maneran-tany ny pasteur Mayolo Sabata 10 ny volana oktobra lasa teo dia tanteraka batisa lehibe tao Manoro ny tenany tao anatin'izany indrindra moa no namanginy sy nampahirezany vahoakan'Andriamanitra atany antoerana 570 mianaka reo no resy lahatra ny fampianarana ny boky ny apokalipsy tanterana tao Manoro ary dia tapa-kevitra fa dia anarady amin'ny tompo amin'izany lalana ety sady tery izany. Ao amin'ny boky ny asan'ny apôstôly toko fa 7 dia raisitsika eo amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Asan'ny apôstôly toko fa 7 raisitsika amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina dia vakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary raha mbola tany Korinto Apôlôsy dia nitety ny tany ambony Paul ka tonga tany Efesosy dia nahita mpianatra sasany teo izy ka nanao taminy hoe efa noraisonareo va ny fanahy masina fony vaonino ianareo fa ireo nanao taminy hoe tsy renay akory fa efa nomena ny fanahy masina. Ary Paul ho amin'ino nary no nanaovana batisanareo dia hoy ireo ho amin'ny batisan'i John. Fa hoy Paul John nanao ny batisany fivebahana ka nilaza tamin'olona ino izay ho avy manaraka azy dia Jesosy. Ary raha nare izany izy dia natao batisa ho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary rehefa nametrahany Paul tanana izy dia nilatsaka tamin'ny fanahy masina ary niteny tamin'ny fiteny tsy fantatra izy sady naminany. Dia hotozatsika ny vaky teny ao amin'ny apokalipsy toko fa 7 dia raisitsika eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 17. Anankiray tamin'ny olona namaly ka nanao taminy hoe iza moa ireo
miakanjo fotsy lava ary avy taiza izy fa hoy zao taminy tompo ianao no mahalala dia hoy izy taminy ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe ary ny akanjony no fotsiany no sasany sy no fotsiany tamin'ny rano zanak'ondry ary noho izany dia mitoetra eo anolohan'ny seza fiandrian'Andriamanitra izy ka manompo azy andro amanalina eo amin'ny tempolony ary ilay mipetraka ambonin'ny seza fiandrianana mamelatra ny tranolainy mandrakotra azy tsy honona na angetaeta itsony ireo ary tsy haninona azy ny masoandro na zay hafananakory ary zanak'ondry zay afovoan'ny seza fiandrianana no mpiandry azy ka hitondra azy hoany amin'ny loharanon'ny ranonaina ary ho fafan'Andriamanitra ny ranomaso rehetra amin'ny masony raha eo manamasinana amin'ny fahamarinana fanoteninao ny fahamarina Jemana io misotranao zay ny amin'ny fahagagana sy ny fitahina lehibe zay nomenao anay satria dia nilaza anao tompo manao hoe mbola manana ondry hafa ivelany ty vala ity andro ary re dia tsy maintsy ho antsoiko ka ho tonga dia ny ray indray eny tompo misy vaokanao tokoa eto mano ivelany valan'ilay Kristy maty natsasaky ny herinandro toerana topasany teroandro sy teroandro ary izy ilay tokoa dia nantsoinao raha ta hivelany zao vala izao ka dia tonga iray vala aminao indray rehefa nanao divosaka niara tamin'ilay Kristy sandoka izay mpametaka izao tontolo izao misotranao zay raha eo satria zay mitady atoko ho ianao dia hita tsy mba misy olavo mba dia misaotra raha eo fa na dia manota mahantra tsy mendrika eo anatrenao azy izy raha dia nieno ny fivavaka ianao niantso anay ianao tamin'ny fomba mahagaby reto ary nivoaka ny manoro tompo manompo tsy mahasoiany izy ondro vitsy eto amin'ity toerana ity nefa dia nantsoinao satria renao ny fivavaka izy ireo renao ny fitarainan'izy ireo dia matoky ary zay raha fandroana zay rehetra anao no tena ho anao eo vita-katisany fananao masina fafenona ary ho vavolombelonao tokoa hatramin'izao koa mandrak'izay le hitaona fanahy maro eto amin'ity faritra ity no dia misaotra raha io misaotranao zay tompo fenao dia Andriamanitra tsy manavakavaka tokoa Andriamanitra tsy mpizahan-tavan'olona azay manatona ho ianao tsy mba misy olavaka na izay misaotra Jesus raha ho amin'ny midery sy mihaja ny vokazy Alleluia ho dia mitenena azy Jehovah fanahena izany amen mety voninahitra ilay patsakana latapatsikiana mba azo voalohany indrindra dia miarabantsika rehetra indrindra fa itsika avy lavitra misy sotena na dia lavitra azy ny any Sainte Maria tokoa na eny ty famaranana atao ty amanoro ty tonga sika avy any University sotena avy etya Thomas Brickaville Vatomandry ny moa toerana ny arovana Caroline raha zany sady anara-tanàna sady gasy ny vazaha zany ny arovana Caroline tonga etoko avy eto amin'ny 20 kilometatra
tsika avy any fianarana Tananarivo avilavitra ny tonga eto avokoa eto Manory. Ina moa ny anton'izay hoe misy namana avilavitra any. Io le vavaka nataoko tao hoe hoy Jesosy hoe manana ondry hafa ivelan'ity vala ity aho. Dia ireny dia tsy maintsy ho antsoko ka ho tonga andiany anankiray. Tsika zany hatramin'izay ondrin'i Jesosy Kristy izy fa tany amin'ny vala an'ilay Kristy maty tsy araky ny soratra masina, milevina tsy araky ny soratra masina, mitsangana tsy araky ny soratra masina. Na dia tany aza atsika dia fantan'i Jesosy hoe ondriny ianao satria manina mitady azy dia natsoina tonga antiany anankiray. Dia misy tsika avy tamin'ny fiangonana maro samihafa. Misy efa fiangonana mivavaka sabata, misy efa mbola fiangonana tany mivavaka alahady, fa mbola nanompo ilay Jesosy maty milevina tsy araka ny soratra masina. Dia rehefa nazava ilay ten'Andriamanitra dia tamin'ny fomba mahagaga nitsoin'Andriamanitra tsy takatry ny saina nitsoina antsika. Satria nahoana hoe baiboly hoe fony mbola zaza ianao dia efa fantatro. Vao zaza zany tsika dia efa nanomboka nitady an'Andriamanitra io. Na dia teo mbola tany amin'ny katolika ary, tany amin'ny protestant, tany amin'ny fiangonana zanaka ny rehetrarehetra, efa vavaka sabata ary ny sasany. Dia hatretra hoe efa tonga amin'ny tena izy kay ny tena izy dia tsisy afa-tsy ny eo amin'ilay Jesosy Kristy any. Dia tonga na voateraka lay ondro vaovao nantsoin'ny Kristy avy any ivelan'izao vala izao. Andehantsika hitehaka mafy amezintsika volan'Andriamanitra fa ho lasa andiany iray isika rehetra. Amen. Amen. Tsika teo tiako itsika mbola iverana hitsangana ilay mpandeha azafady manainga mavesatra atsika miala tsy indrindra manaraka fampianarana andeha amin'izao lalana teny sady sarotra izao daholo samy hafa mety tany katolika, tany protestant, tany amin'ny Jesosy mamonjy rema pentekotista, adventista, ao ny olo sosy. Fa natambatra Andriamanitra amin'ilay teny hoe Jesosy maty amonjy ao tontolo zao araky ny soratra masina, levina araky ny soratra masina, tsangana araky ny soratra masina. Raha mbola ilay Jesosy teo aloha ihany mitoriana teto, ina ho natongavatsika eto fa mbola mitovy ihany. Dia mbola Jesosy ilay tany amin'ny katolika ihany anie zany paster, dia tany any zany ina moa ny ialana, ivadiana, ivoahana tany ohatra ka ny eo ihany satria Jesosy ray ihany zany. Fa mivavaka tsika dia ren'Andriamanitra mivavaka-tsika, hitan'Andriamanitra ny toerana misy atsika. Ka na dia nanana ndraikitra sy toerana ambony ary tsika tamin'ny fiangonana misy atsika dia tonga eto. Atsangana koa tsika avy eto amin'ny tsika fiangonana avy eo Caroline. Misy fiangonana avy amin'ny vahony olo koa ny akamarony, avy eo amin'ny adventista, avy amin'ny fiangonana izao koa. Ato amin'ny commune ny districtn'ny Vatomandry Caroline. Antekaiky lalana mandeha antiako. Fa dia izao hoe nantsoin'Andriamanitra. Izao no lazan'ny baiboly amintsika. Itsika no voaloham-bokatra amin'ity faritra ity. Mano amin'ity lalana mandeha makaty. Itsika reto zany zao no voaloham-bokatra. Dia ao amin'ny baiboly zany izany voaloham-bokatra izany tena manana ny lanjany manokana mihitsy. Apokalipsy 2:20 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Raha afaka maisy baiboly dia azotsika raisina dia mba miara mamaky tsika izay tsy mitondra moa zany dia vakeko izy. Ny amin'ny zanak'ondry sy ny mpanaraka azy. Mazava zany ilay zanak'ondry, ilay Jesosy. Ary eto fahiro ilay zanak'ondry nitsangana teo tendrombohitra Ziona nisy 4,400 sy iray hetsy nomba azy. Samy manana ny anarany sy ny raharanoray ny voasoratra eo amin'ny andriny. Ary narehefa eo avy tany an-danitra aho tahaka ny firondroan'ny ranobe sy tahaka ny fikotrony kotrokorana mafy. Ary ny fehzy raiky dia tahaka ny mpitendry lokanga. Ary niry tontolo kira vaovao aloha ny seza fiandianana sy oratra ny zava-mananefina sy ny lolona. Ary tsy nisy nainiana dia zany firana izany. Afa-tsy ny 4,400 sy iray hetsy izay navotana ny ala tamin'ny tany. Ireo no tsy voaloto tamin'ny vehivavy fa virjine izy. Ireo no manaraka ny zanak'ondry na iza no aleny. Ireo no navotana avy tamin'ny olona ho voaloham-bokatra ho an'Andriamanitra sy ny zanak'ondry. Ary tsy nisy hita, tsisy lainga hita teo ambavany ary tsy nanatsiny izy. Ireo izy no navotana avy tamin'ny olona ho voaloham-bokatra
hon'Andriamanitra sy ny zanak'ora tsy sarabaky teny izy io fa ireo olona isan'ny voaloam-bokatra rehetrarehetra dia tafiditra ao anatin'io daholo. Itsika eto Manory sy Caroline zany dia voaloam-bokatra izao tsika zao voaloam-bokatra mba tsy lasa vokatra olo na lasa vokatra tsofony rivotra na vokatra iverin-dalana rehefa orina dia azony zay fa any rina any rehefa ho avy fotoana tsy haiko afaka 20 taona na 30 taona dia ho tatomtompo hoe iza moa le voaloam-bokatra satria efa misy olona betabe tsika amin'izany amen. Fa itsika zao nefa nofidian'Andriamanitra voalohany hitantana hitory ny filazantsara eto satria mivonjena mamapoana amin'ny olona eto Manory tsika eto zany sy ny commune manodidina rehetra dia itsika reto zany. Itsika zany misy fitahina manokana omen'Andriamanitra antsika amen. Satria voaloam-bokatra zany tsara indrindra omenan'ny mpanjaka zany voaloam-bokatra izany dia itsika reto zany zay aneon'Andriamanitra ny voninahiny zay izany zao izy sy azo ny saitsika tsy takatsy ny saitsika fa rehefa miarinana dia hitatsika amin'ireny mpianatra mianatra reny hoe izy ny olona nazo voalohany tamin'ny fahalalana ny fanadinana iny fanadinana koa tao fa izy tsika nazo ny voalohany navahana manokana makareny lapa-panjakana ny mpianatra voalohany tamin'ny afaka CP eran'ny Madagasikara aza koa tamin'ny mpianatra tetezay nisy mpianatra voalohany rehetra rehetina mandeha mitsangitsangana mandeha hoy izy baiboly hoalana ny olona rehetra nareo no miandiara koa Jesosy ianao raha mbola mitovy lalana amin'ny baptisma tsanganala tsy dia mbola taitra aminao zany mety vetsiketsika ianao fa milamy tamin'eny dia zao iresana amin'le olona raha miteny an'izany izy hoe niverin-dalana ve zaho sy ianao dia hoe eny fa tena marina hoe fa za tiverin-dalana ka miverin-dalana anao ko inona no andananao any ka za hoe miverin-dalana fa manina moa zany verin-dalana zao le izy totsika eo eo atsapanana folo matitoko fadimy dia efafolo ka hatramin'ny folo sambatra zay enjeha noho ny fahamarinana fa aza ny fanjakan'Andriamanitra sambatra nareo raha tsy ny olona tsy enjehana ary asiny zay teny ratsy rehetra hitenena ny lainga anareo noho ny ao eo moa izy ny nomby folo mitomany dia mitezera ve ozy izy amozy izy mifalisy ravoravoinareo fa lehibe ny valim-pitenareo ny an-dafitra fa toy izany ihany nanenjena ny mpaminany zay talohana tady fahasambarana ny olona mba azo vola be azo arena azo vonahitra zay tadiavana fahasambarana tsisy maharatsy an'izany fa ity anankiray ty koa zany azonao fahasambarana koa ty point arety raha ohatra ianao zany mivavaka ka tsy mbo misy manenjika tsy mbo misy manaratsy tsy mbo misy mamorona lainga momba anao raha ohatra ianao ka mivavaka dia mazava be manenitraneny to raha ohatra ianao mivavaka ka tsy misy olona manenjika anao dia mameritrireta ihany fa ny olona enjena moa izy toerana misy azy any afara sasy aloha any aloha tsy misy enjena ty afara ty zany za moa dia misy olona betabe miteny ary anao teo sisy tsy mbo mety tezika tsy hopompain'ny olona tevatevain'ny olona azay ny olona empaminany zany fa zao ahoana moa nabatesika anany zany za enjena io zany efa mahatsiaro inona zany zany za mahatsiaro sambatra fa raha ianao enjen'ny olona mitesy no masiaka aza mahafana raha tsisy manenjensika anao oy mbola tsisy ianao zay rehefa mipaipain'ny olona ianao enjenjen'ny olona ianao dia ifanifao izy merci mba efa mba matsiaro sambatra fa manino efa enjenareo izy manenjika anao moa zany ataonao zany ve moa dia mba enjeko moa ianao zany sa ianao manaratsy dia mitenzera dia mahalelova fonao fa lehibe varim-pitenao any an-danitra raha enjena sy anatsiana ianao zay ve voasoratra ato eny mifalio aloha izy fa mahafiana izy izany
rehefa ratsin'ny olona ianao tenenan'ny olona laity zao dia vato rô zany zao tsety le rangana tena napakevitra ianao androany fa ndeha amity lalan'ity ianao rehefa mivavaka any mihinana kisoa izy madama hoe dia kisoa foana nandrao ndao misy saraka fa tsy hitana saraka tso zao ndao isaraka misy menasy metadreotra milaza mpamina sandoka mivelodany mifitahany mahiolo misy azy mety ilaza nameny vola be tany nameny vola be io zao fidiny vola dia vadikonono tsy miorona tsisy azo tamosonaozy babo sambatra ianareo raha tsy ny olona tenenanay enarony ao tenarandany fa itsika voaloha mbokatra be notratran'izany raha nahita tsara atsika tamin'le film tamin'ny malerika tamin'le volobe tany etapony teo io le teny tamin'le baikely misy le volo tene fa tsika fato anatiny manana reny cdr zao ny teneny le devoly le beljebobo be tany volobe tenenao rozy izy mampanala dianao rozy izy fa zay miverin-dalana am'ireo ovolonay teneny fa zay miverin-dalana ovolonay de zany eny teny mbola tsy mataoko zany dia mampalemy tokoly izy fa zay pika ny verin-dalana raha efa ny andro inny amin'ny tany tananao le mpanao gazety le natao interview tamin'ny film iny dia azo tsy karaha mahiny paster moa tsisy karaha fa izy nandray raky ny teny dia le mpanao gazety iny narary izy zany natakely le devoly dia fanteneniny izy manatre le conférence io nefa tsisy fiarovana azo antoka koatra ny batisa iny izy tsy nanao dia izy nareo ny trano tamin'ity taona ty maty ny mpanao gazety maty nisy namosary ny mpanao gazety ny teny natao hoe maty namosaviny tsisy fiarovana ko dia vita batisa izy dia fa nanakakeny dia volana izy tsy maty kanjary fa voavy izy dina teneniny afatsygeledevolona izy nareo de hoe lisfera izy a jesosy nareo dia teneny matsima sady miakapoka be izy didy finoana jesosy dia meko nareo le famantarana inona re famantarana telo ireo mba afatsika miorona tsara am'izay fanafiany devoly raha o didin'andriamanitra didy folo zany dia Ezekiel toko fa roapolo ao ny didy folon'andriamanitra zany dia anankiray ihany lazay hoe famantarana ny sabatako fa izaho no manamasina azy ozy izy Jehova fa famantarako anareo sy famantaranareo azy dia milaza izy ndiny faroapolo ndraiky manamasina ny sabatako marika 16 marika 16 marika toko fainam-polo dia nenan'ny folo katravarambin'ny folo toreny lazany azy a marika 16 à 18 izay mihitsy tao batisa no vonjena fa zay tsy mety miny no eloy ary izao famantarana izao no manaraka izay mino nareo izao famantarana zao manaraka zay mino ka natao batisa zany dia teneniny eo amoka devoly amin'ny anarako izy iteny fiteny tsy mbola izy andray menarana izy ana dia misotro zava-mafaty ary izy tsy ampanininazy zany amena tanana marazanak'olona telonandro ao anatin'ny tany ny famantarana ao Jesosy telo andro sy telo alina dia metabe zany olona manasitrana amin'ny anaran'i Jesosy nefa ny tsy ao le famantarana manao fagagana amin'ny anaran'i Jesosy nefa tsy ao le famantarana fa famantarana diso le famantarana diso raha misy famantarana telo zany famantarana ao amin'ny didin'Andriamanitra famantarana ao amin'ny finoana famantarana ao amin'ny Jesosy nanao taminy hoe efa ndraisinareo hoe ny fanamasina fony vonina nareo fa ireo nanao taminy hoe tsy irenay akory ny faefanomena ny fanamasina
hoy Paul ho aminona nanaovana batisa nareo dia hoy izy ireo ho amin'ny batisany John zany hoe efa natao batisa zany reto olona reto mbola tsisy Jesosy fa efa natao batisa izy tamin'ny andron'ny John batisany fibebahana dia rehefa tonga Jesosy nga izy ninona zany Jesosy zany akoriny John nanao batisany fibebahana ka nilaza tamin'ny olona ino zay ho avy manaraka azy dia Jesosy aranare zany izy dia natao batisa ho amin'ny anaran'i Jesosy tompo John dikan'izany tonga zany John nampanao batisa dia nitorony fibebahana sao makatsy makaroa bebahana dia natao batisa le olona fa le olona tsy nalalany Jesosy le Jesosy tena izy kortan'ny farisesy mpanora-dalàna am'izay tany fa Beelzebouba namohaniny devoly fa aminany sandoka iny dia iny le olona omboy aminazy fijaliana omboy aminazy fijaliana le olona natao batisa John lasa ny omboy aminazy fijaliana zany hoe nanohitra an'le Jesosy tena izy am'izay dia rehefa nitoriny Paoly am'izay zany le tena Jesosy hoe zao ny tena marina momba an'io Jesosy io eo zareo voakaka ve fomba andraisana ny fitafiana tena izy io intsony afa-tsy miverina atao batisa ndray satria ny batisa ihany no andraisana ny fitafiana raha natao anao tary amin'ny efitsika batisany Matsoma zany fitafiana ray ihany zany telo amin'ny folo sy manaraka ary anankiray tamin'ny loha olona malaka nanao taminy hoe iza moa reo miakanjo fotsy lava ary avy taiza izy io zany le fitafiana telo le olona am'izay raisiny tamin'le batisa hoy izy tamin'ny tomboka ianao ny malala dia hoy izy tamin'ny ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe ary ny akanjo ny nosasany sy nofotsiny tamin'ny rano zanak'ondry ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe ny akanjo ny nosasany sy nofotsiny tamin'ny rano zanak'ondry zao ny dikan'izany raha mangataka rano zanak'ondry ianao zany satria nanota mba azo famelan-kelo ka azo fanadiovana dia raha le Jesosy sandoka anao angatanao tsy manadio anao zany raha ny Jesosy sandoka zany tsy manadio zany fa rehefa hitanao le Jesosy tena marina dia iny am'izay anao n'olo tena natao batisa nandray fitafiana vaovao dia raha sanatrika nanoty ianao nandainga dia mivavaka tsika eto hoe ny raha anao Jesosy anadio anahy dia fitafianao fotsy tasiny notony lainga iny dioviny angalatra mitsangatsanga nanomposampy namon'olona tsy hitako zay tsy nataonao raha vao miaiky ny elokao ianao dia matoky sy marina izy ka manadio anao amin'ny rano raha vao miaiky ny elokao ianao dia iny le hoe ny akanjo ny nosasana reo navy tamin'ny fahoriana lehibe ina moa le fahoriana ny retantsika fitafiana izany fitafiana fotsy izany ka ho arovan'io Jesosy io ho arovan'Andriamanitra ho arovan'ny zanak'ondry io dia samy misafidy hoe za andray fa io tsy azo angalarina nizanizy io fitafiana io rehefa azonao rehefa vitan'io anao na inona ataony vadinao anao na vonono faty anao na ataony inona anao na ny zanakao na ny ray aman-dreninao na dia efa azonao le fitafiana iny tsy azo angalarina satria iny tsy hita maso sala mirivotra dre hafa ivelan'ity valaty raha mbola tsy tapa-kevitra moa ianao ino anao azoko atao fa za tsy antso hoe iza no atao iza no tapa-kevitra fa samy mamonjy ny tenany matsika nadrisin-javatra zay adao ry tsangana kely tsika hivavaka aloha mba hanala kely zay mety mongo kely tao mpipetrahana teo zay varemanitra ray isotanao zay no fiava isotanao famindapony menao nefa rahafarany eno zany afatra zany fatarana Jesosy io amantaranao ny vahoakanao misotranao zay satria menao zany afatra izany tsy fantatra izany hatramin'izay fa ankehitriny kosa mazava ny lalana misaotra Jehovah ray amy satria na dia kely sy bitika ary izay dia mihaino ny fivavaka tokoa ianao ka mitaritarina lepenatananao ary tompo ny fiainanakatoky zay masoana matoky izay fa inafifaliana hotahinao ny programme anay fanaovana batisa rehefa aviao ianareo ve mino fa Jesosy Kristy dia tenin'Andriamanitra natao tonga nofo ny raha ny ambony tany hamonjy zao tontolo zao ianareo ve mino fa Jesosy Kristy dia maty amin'ny tsasaky ny herinandro araka ny soratra masina ina moa le tsasaky ny herinandro ianareo ve mino fa Jesosy Kristy dia levy natao pasina 3 andro sy 3 alina
Leftra mura-mura la fiera mitrana trano fanantarety jery pakasara beo manao batisanareo zay minara Kristina matsamin'ny tsasakerina batisanareo zay minara Kristina matsamin'ny tsasakerina Hallelujah. Mamanya miasa balfunu, tujuan pencaket, mungkin dengan nanti. Te zazanya sangat penuh, sanwe vita batemi fasa datam katolika wa. Te dengan nanti tadi zan zedem perkatam pontoan zan zau. Te lasang babatam Anglikan, te vita confirmation tam Anglikan. Te vakasan zedem adem de balfunu mamani. Te zazan takia nangala fangajina PPC di chafaka zanzao te narar zao chafaka te tafijotali papanemba mamane zan efa mandeha mody ambanivola mbany preta-po aminay te sazy zany petraka tamin'ny tontoany taketo te narar zao tafijotali zao tafiditra hôpital zay 10 andro tsy nakana tsy naharana juste rano foa ntanenanay. De efa afaka avy teo zao de nandeha taty papanay sy mamanay nangalaka anay nandeha nagnavaka azy tany ambanivolo de toa takany zay mena mianaday 20 zay trano raiky miaraka amin'ny papanay de tamin'ny vakansy ty zany zay tegna tsisy fahasalamana fa lany tegna tapitra karakarana jiaby vola maharazy afaka zao marary koa izokonay zanynay papanay hatramin'izao papanay mbola marary any ambanivolo akany. De nandeha tatsindra zany izy zao nianatra de tena hoe fitorana filazany sara amin'ny apokalypsy amin'ny radio feno mangolo zany zay feky rivariva de tena io de misy lianadaiko zay zany zare zany nandeha nagnaraka conférence taty zany zareo de za zany tsy afaka nandeha de tantaranjare foana za hoe zao takeo zay ozy zareo efa misotrana amin'ny prestige karakory anao tapa-kevitra anao sasy tapa-kevitra de tantarenjare nahaby zany le fombafomba taty de nomaly ariva za vao nandeha taty de nizaha le film le farany tamin'ny ambonibe takeo de le za efa vonarary io zany de tsy nahita zany tsy mahita latalana zany masoko de tsy normal pe batana anay tsy
mazaka mipetraka ela vao mipetraka ela mivony tongotra anahy tsy normal zany dia tapa-kevitra zany zaho hoe iroso amin'ity fiangonana apokalypsy ity dia nefa zavatra sapako le kalanao batisa zaho niany dia efa misy zavatra sapako ohatrany hoe mevana be zany vatagna anahy ohatra normal zany zaho dia ohatrany misy vatagna taloha kosa zany zaho efa hoe normal mevameva i masoko ohatra manjavinjavina iny karaha mahita tsara ka za zany dia mijoro vavolombelona fa anaradiany Jesosy Kristy maty telo andro sy telo alina sana zay nomenao foteny fa zay tsy mety mino lelo ary zao famantarana zao ny anaraka zay mino sy atao batisy ahoaka dia voly amin'ny anarako izy na menarana izy tsy ampanina azy zany na isodrama mafaty izy tsy ampanina azy zany teny amin'ny fiteny zay tsy mbola hainy izy io sitrana jiro ary tananao kavanana tompo mba nenao famatana sy fagagana amin'irety vahoaka reto manongy reto androany mba anaovan'izy ireo fagagana ho voninahitra ny anaranao ka dia efa namarino anay anompiteny hositran'izy ireo iseho ny voninahitra ny anaranao namarary natapa namay nafanahy menyanay mitraka Satan, menarana ele, Beelzebub, Lucifer, Satan, demônios, tromba, vazio, kalanoro, zazavavondrano, fanahy eny amin'ny rivotra, fanavy amin'ny fahasafoana rehetra, idefitra sy alemy eo anatrehana izy. Tafioera zany eo nangatany estronay amin'ny Jesosy Kristy napitratra ny alatsadatany jajatolena toera tao pasana temoandro sy temoandro zany natamato amin'ny fifantena ho azy ny dera sy ny voninahitra manaraka Halleluja Halleluja dia ka mafy dia mafy Saya
zay natao teto mananondry hafa ivelany ty vala ty tokoa aho ianao ary rey dia tsy maintsy atsofoka tao mandeha leto atompony vaokanao eto zay nanomteny anao ka natsoinao androany itony ny fanevanao indray dia rehefa nevan'ilay Jesosy Kristy maty tamin'ny atsasaky ny herinandro toera tao pasana Dimanche teo ala tsara taminaty tamin'ny andro fahatelo ondry vitsy zay tompo kanefa hoeno Jesosy manao hoe aza matahotra ry ondry vitsy fa sitraka ny ray nareo ny almenareo ny fanjakana ny fananao masina ry tompo tsy saraka amilety voka raha mikarana izy ireo dia miaronao any an-dapitrano raha miantso izy ireo dia mamalinao any an-dapitrano da io ny fiainan'izy ireo na andro na ala fa ao ny olana isan-karazany amin'ny fiainan'izy ireo tompo asehoy fa nahita ny mazava izy ireo meo azy ny voly ilainy amin'ny fiainana andavanandro meo azy ny fahasalamana andavanandro da io ny asa fivelomana sy ny fitadiavan'izy ireo da io ny mpianatra ny tsirara iafy mba ho mpianatra hay ny fianarana na tsevohitra dia ianao ny ainy fivavaka ny voakanao tompo ary dia ho ataonao fanefa mamirapira ndraty mahanorana izy ireo misotra halleluia resoara misotra tompo sanatao ambony arak'izay tratra ny tananao leza mitsotrany ary Jehova niteny tamin'ny Mosesy sy Arona ka nanao taminy hoe izao teny izao no entinareo nitsodrano ny zanak'Israely ta ianao ane Jehova ka hiaro anao ampamiramiratra ny tavany aminao ane Jehova ka mindra fo aminao anandrana ny tavany aminao ane Jehova ka anomenao ny fiadanana